Ok, faly miarahaba antsika njay androany amin'ity fandaharana mahafinaritra antsika ty a, Kintana Atsinanana, zay efa maro ny olona te hijery a, na ny lehibe na ny lekely a, hijery an'ity fandaharana mamintsika ty a. Toy ny mahazatra dia manana vahiny miavaka foana tsika, ary somary miavaka ny androany satria vahiny roa be zao sady manana ny lazany a, raha talenta, mpihira, artiste, bon. Arahantsika sady surprise izy avy eo iza efa te hafantatry anao iza loatra zany artiste malaza tsara fantatr'olona zay a ah bon tsy maninona fa alohan'izany efa de zao hoe fiarahabantsika tsirairay avy a fiarahabantsika ho an'ny ray aman-dreny zoky zandry a de bon hanaraka an'ity hira mahafinaritra ty aloha tsika amin'izao fotoana izao andao ary tompoko. Fa maro olo mivolagna ny antsika ro tsy magneva, kanefa fiaragnantsika ro karaha ny Adama sy Eva. Na ino na ino ny raha miseho za tsy agnary anao ô. Izy koa raha manjary tsy alan'olo malaigny bôka falainao. Mpagnenjy magnenjy ka farantsika fa lôsô. Ry zareo variagna magnaratsy antsika mameno pôsô. Mitandrema mivava ny sasany reo ampisaraka antsika. Jikojiko na tsy fosafosa jeregna ataovy sary tsy hita. Izaho koa ne mbô faninô. Anao koa ne mbô faninay. Matokisanao baby ngatako aminao aza magnay. Izaho koa ne mbô faninao. Anao koa ne mbô faninay. Matokisanao baby ngatako aminao aza magnay. Tsy miasa ke vava be nao io likele. Moramora razandre sao de nao afa barake. Tsy fantatranao moka zehe sy viavy igny fa vita mariazy. Isan'andro anao igny meky sôty lakoro karaha olo hiady. Tsy araka anao moka zero fa misy côté. Na mandregny narivo na antoandro aby angiaza na mba tsy mode. Isan'andro anao igny manafona kay karaha marary jere. Mba ivoay eky toetrinao io zala fa tegna tsy mamele. Ah, izaho koa ne mbô faninao, anao koa ne mbô faninay. Matokisanao baby ngatako aminao aza magnay. Izaho koa ne mbô faninao. Anao koa ne mbô faninay. Matokisanao baby ngatako aminao aza magnahy. Tsy miasake vava be nao io likele. Moramora razandre. Izaho koa ne mbô faninao. Anao koa ne mbô faninay. Matokisanao baby ngatako aminao aza magnay. Izaho koa ne mbô faninao. Anao koa ne mbô faninay. Matokisanao baby ngatako aminao aza magnay. Izaho koa ne mbô faninao. Anao koa ne mbô faninay. Matokisanao baby ngatako aminao aza magnay. Izaho koa ne mbô faninao. Anao koa ne mbô faninay. Matokisanao baby ngatako aminao aza magnay. Steven on the track. Ki araka ny fampanantenako anao tompolahy sy tovovavy izay manaraka ity fandaharana mahafinaritra mamintsika amin'ity tele mahafinaritra ity an, ary isaorantsika an'izy ireo foana izay miara miasa amin'ity kintana atsinanana ity an. Manana vahiny antsika rohy be zao an, fa zao aloha miditra amin'ity rahalahy mahafinaritra ity antsika ampifantarintsika hoe iza moa izy an. Miarahaba anao aloha izahay an tonga eto amin'ny fandaharana kintana atsinanana frère. Ya, miarahaba anao namagna Lucien, dia miarahaba anareo izay manaraka fandaharana agny an-tragno koa. Ok. Tony Mazatsa, ianao zay manaraka an'ity de te hahafantatra hoe iza ma io artiste io a, efa misy efa hitanao ihany, efa hitanao ny clip-ny, mety efa hitanao tan-dalana izy, ah bon, androany de zao hoe ampafantarina hoe iza izy a, inona mampiavaka azy a, maha artiste azy, inona ny gadona zay atao. Iza maro moa tena anaranao frère, anaranao feo satria te hahafantatry reto olona zay mijery an'ity fahitalavitra mahafinaritra ty a, mba rehisao hoe iza ny anaranao feno a, de aiza ny tena fiavianao? Ea, ny anaragna feno moa zegny Razafiala Jean Olivier, de zay zegny avy agny Fenerive-Est. Ah, avy any Fenerive-Est fa tonga aty a Tamatave noho ny amin'ity kintana atsinanana ty a, mankasitraka. De agnarana artiste zegny le satria Olivier io de nangalako Olve, de misy agnarana koa zegny le agnaran-jabedaka fivolagnanay ananjy aminay agny fa tsy haiko. Agnarana petsaka zany na agnarana? Ya, le amin'ny tamy mbola kely igny. Ewa. De igny ndraiky Ihaja. De igny zegny tsy nataoko Ihaja izy fô de nataoko Ja, le Ja fogna nalako, de somary niavaka hely fô fanoratako anazy de nataoko Olve Ja. Zany hoe Olveja zany ny anaranao maha artiste anao. Ok, zay izy a, zay zany ny anarany maha artiste azy sao de efa henonenonao zay ary mino aho fa ianao efa nahita mihitsy, ah efa hitako tamin'ny tele io namana io, marina loatsy a, Olveja zany ny anarany maha artiste azy. Hono hoa Olveja, ianao raha jereko somary mbola kely tanora ihany koa ao anatin'ny mozika ianao. Inona tena nahatonga anao a no nanao an'ity resaka mozika na hira ity, inona ny antony? Ea, le nahatonga anahy nagnano artiste nidôla lamozika zany, le letry mbola kely za fa tia lamozika. Ah bon, mbola kely anao de efa naniry hoe te ho tia mozika ianao? De tia mozika zaho fa mbola tsy nanagna moyen hoe karakôry indesy hagnano ananjy, karakôry atao de rehefa bebe zegny zaho zay vao nagnandragna. Nanandragna ny hira zany? Ya, nagnandragna ny hira zaho, rehefa hitako zegny izy tegna. Mety aminao? Mety aminahy zegny de Tohizanao izy? Tohizako izy. Aha. Raha jereko ianao ary mbola kely, tsisy olana aminao ve amin'ny ray aman-dreninao satria rehefa nihira ianao tsisy sakasakana ve amin'ny ray aman-dreny fa inona indray ataonao hira zao zao, tsisy ve zay zavatra zay sa tonga de nanaiky ny ray aman-dreninao raha vao nihira ianao? Ya, igny moa zegny le resaka fihiragna zegny tsy de misy problème zegny satria zay tamin'ny amy la famille-nay zegny mbola tsisy artiste zegny. Tsisy artiste raha tsy ianao mihitsy. Ya, mbola tsisy artiste. De za zegny le sady vinavinako rehetra mbola hely, mbola tsy ary regniko mihitsy hoe zôvy artiste tamin'ny la famille-nay. Tamin'ny famille-nareo, ok. Izy ty ho'aho itohiziko za izy ty sao de mbô araha, rehefa nohariko zegny raha io de hozinjareo hoe ya mety zany, de tohizo hozinjareo fô tsara izy. Ah bon, ho antsika izay manaraka raha jereko a de zao hoe tao anatin'ny fianakavian'i Olveja dia mbola tsy nisy artiste mihitsy raha tsy izy a no nanomboka azy ary mino aho Olveja ho lasa lavitra tsy ianao anisan'ny raha vao mijery ny sôranao izy ny avarajay tonga de hita hoe sôrana artiste ianao a ary tonga de hita sahady hoe ho lasa lavitra ao anatin'ny mozika. Fanontaniana ho anao a, eo amina firy taona zany ianao amin'izao tsika miteny izao a manao an'ity resaka mozika ity? Firy taona ianao? Ya, za amin'izao zegny 17 ans. 17 ans ny mpanakanto. Hum. Ianao an niteny teo Havana Fenerivo? Ya. Any zany tena fiavianao fa noho ny fandrenesany hoe misy an'ity fandaharana Kintana Atsinanana ity dia nihazakazaka izy niantso anay ao anatin'ny fandaharana Kintana Atsinanana dia Nraisinay ho vahiny amin'ity androany ity. Mino izay aho fa hitondra zavatra lehibe ho an'ny Fenerive-Est. Manaova coucou kely ho an'ny olona izay havana Fenerive-Est manaraka ity fandaharana ity. Coucou ho an'ny namagna jiaby zay agny Fenerivo, zay mahafantatra jiaby eto Tamatave koa zegny, de ho an'ny la famille jiaby zegny zay mahita fandaharagna ty. Ok. Andao ary satria ny artiste raha hitantsika dia nanao coucou an'ny fianakaviana izy an, ho an'ny namana ana Fenerive Est anatin'izay an. Izany hoe ho an'ny Fenerive izany manana olona manana ny talentany ihany an. Bon tonga eto amin'ny Kintana Atsinanana ianao frère satria misy clip efa nataonao an, misy hira audio ihany koa efa henokenoko hitako amin'ny Facebook ary efa miparitaka amin'ny réseaux sociaux mihitsy an, ary be dia be ny olona mankafy anao anatin'izay rehetra izay. Efa manana album ve anao sa mbola tsy manana de amina clip efa maromaro ny anananao sa eo amina firy eo? Ya, za zao ny mbola tsy managna album zaho an. Fa hanomana. Ya, hanomana ndraiky za. Fa le clip zao. Mbola aroa fogna zao nalefa. De mbola andalagna mamboatra ananjy zao zay amizao. Ah bon, satria nandinika an'ity hira ty aho a, ary tsara le clip nataonao, ary ho alefantsika rehefa avy eo mba ho hitan'olona hoe ohatry ny ahoana moa tena clip, ho an'izay mbola tsy nahita, satria raha vao niheno an'ity clip resaka hoe sodrano hitady vola, ahoana tena fandehan'ity clip ty, satria anisan'ny maro nankafy anazy ary ze nijery de hoe ah, mahavita zavatra zany kely Olveja iny. Ahoana nahatonga anao namorona an'ity hira ity hoe sodrano rehefa andeha hiasa? Ahoana nahatonga anao, mba afaka resahanao ho an'ny mpanaraka antsika amin'ity androany ity? Ya, le nahatonga hoe tsodrano zany, de tamin'ny mbola kely zany mbola tsy mahavita resaka tady vôla zegny fa efa lehibe zany. Vao mahavita. Ya, zay mahavita. De amintsika zegny malagasy, fomban-drazana malagasy zegny, raha ohatra andeha hitady vôla zegny tsy maintsy mangataka tsodrano amin'ny ray aman-dreny. Mazava ho azy. Zay vao mbô mahafa-po tsara be zany an. De igny zegny mba nisoratiko zegny ilay hira zany nataoko. Nataonao hira mihitsy hoe mila tsodrano ho an'olona izay miasa zay anie, misy heviny be zay ho anao izay hitady vola, tsara mangataka tsodrano avy amin'ny ray aman-dreny, amin'ny papa na amin'ny mama fa tsy tonga dia mandeha foana. Ah bon, somary lavalava resakantsika zay, andao tsika hanaraka an'ity hira an'ity tsodrano ty tamin'izy ity, ary be dia be ny nankafy anazy tamin'ny ianao ni-pub anazy tao anatin'ny Facebook, tamin'ny réseaux sociaux, dia hitako maro ny commentaire, maro ny j'aime, maromaro ihany koa ny partage. Bon, andao ararahantsika ity hira ity Sojano Olveja, andao ary tompoko. Antanio anazy, antanio anazy, antanio anazy. Kinianiza tombo anderendra an-tanin'olo ka mila tsodrano hava minare havako jiaby. Antegna tsy zaza efa ndeha hanambady ka mila mikandra mba hientigna milomagna azy. Misaotra anare havako jiaby nikarakara nitezana agnaby, kô tsy anareo za ty ho efa very havako aby. Misaotra anare havako jiaby nikarakara nitezana agnaby, kô tsy anareo za ty ho efa very. Ke za mbô mila tsodrano, ke za mbô mila tsodrano fa za ndeha hitady vôla. Ke za mbô mila tsodrano, ke za mbô mila tsodrano fa za ndeha hitady vôla. Andeha hitady hiala an-tanàgna, gnano velon-tegna fô tsy adalàgna, ka mila joro zaho amama. Agnatin'ny mangidy ny mamy, ka na mafy tsy maintsy efiko e, ke tanjogna namboty tafite, oh tafite. Misaotra anare havako jiaby nikarakara nitezana agnaby, kô tsy anareo za ty ho efa very. Misaotra anare havako jiaby nikarakara nitezana agnaby, kô tsy anareo za ty ho efa very. Ke za mbô mila tsodrano, ke za mbô mila tsodrano fa za ndeha hitady vôla. Ke za mbô mila tsodrano, ke za mbô mila tsodrano fa za ndeha hitady vôla. Tsodrano, ke za mbô mila tsodrano fa za ndeha hitady vôla. Ke za mbô mila tsodrano, ke za mbô mila tsodrano fa za ndeha hitady vôla. Ke za mbô mila tsodrano, tsodrano, ke za mbô mila tsodrano fa za ndeha hitady vôla. Ke za mbô mila tsodrano, tsodrano, ke za mbô mila tsodrano fa za ndeha hitady vôla. Ke za mbô mila tsodrano, tsodrano, ke za mbô mila tsodrano fa za ndeha hitady vôla. Ke za mbô mila tsodrano, tsodrano, ke za mbô mila tsodrano fa za ndeha hitady vôla. Efa avy nanaraka ny hira mahafinaritra na zaza nahita an'le hira de tena ozy hoe mila sojana amin'ny fiainana e. Tsara iny clip iny ary hitako hoe mahavita zavatra ianao a Olojoja, Olveja zay ny anarana maha artiste azy a. Hiditra amin'ny fanontaniana manaraka antsika Olveja, maha artiste anao ihany a, misy zavatra mampiavaka anao e. Inona zany ny gadona? Satria efa nahita teo ohatran'ny afro pop pop tsara mahafinaritra, inona ny tena gadona ataonao a? Tahaka ny mpanakanto rehetra manko misy hoe tropical, misy special jazz, slow, sy ny sisa kilalaka, fa Olveja inona ny tena amantaran'olona ahafantarana an'izany hoe Olveja zany? Inona ny gadona? Ya, Olveja zegny somary miavakavaka hely izy, tsy de manao gadogno mihetsiketsika be izy fa. Bon, tsy de tropical mihetsika be zany fa. Balbalancé eo. Ok, aha. De ah bon, zay ny mampiavaka anao zany somary calcalme kely zany ianao an par rapport fa tsy de mihetsika loatsy ao anatin'izay. Olveja, ianao artiste manana ny mampiavaka anao araka ny teninao somary miova kely ianao ao anatin'ny resaka gadona sy ny sisa. Teo amin'ny resaka mozika ihany resahantsika, efa taiza daholo i Olveja nanao live an, nanao hetsika, efa nisy ve ohatra hoe avelan'i Toamasina na hoe avelan'i Madagasikara na tsy haiko taiza ohatra? Ya, Olveja zegny hatreto tsy mbola avy nanao live izy an. Aha, mbola tsy de nanao live zany izy fa manomana fotsiny? Ya, manomana fotsiny. Ok. Tsara ity fandaharana ity satria anisany ezaka ampifantarina ho an'izay mpanakanto, tsy hoe akory efa malaza ny olona entiny eto fa na olona vao hiakatra tahaka an'izao Olveja zao araka ny teny mbola tsy nanao live izy fa efa manomanomana kokoa satria efa maro ny olona mi-contact an'i Olveja. Hono Olveja, inona ny zavatra mba tsaroanao teo amin'ny fiainanao nahafaly anao indrindra? De inona ny zavatra mba tsaroanao nampahalahelo anao? Mba resaho satria te hahafantatry ireto olona izay manaraka ity fandaharana ity. Ea, le tegna zavatra nampa nahafaly anahy zao tadidiko le avy tamin'ny fagniriako zegny e, le resaka lamozika de Rehefa niditra afela zegny za te hiditra studio zegny, le arakaraky le nivolagniko takao hoe tsy managna moyen zaho de hiadirako agny, de rehefa avy niditra takagny zegny zaho de zegny tegna faly zegny zaho ary ya tsy adinoko mihitsy na daty tamizay. Ok, ary nampalahelo ndray ary, nampalahelo ndray inona zavatra mba tsaroanao nampalahelo anao teo amin'ny fiainanao mampanakanto anao? Ya. Tegna nampalahelo anahy zegny tamin'ny fiaignako zegny, resaka namagna zegny izy e, resaka nama, izy zegny namagna zegny tsy ialan'le fagnakaiky zegny. Tsy maintsy misy ny hoe meilleur ami. Ya, de tampotampoka zegny le bandy zegny de nisy tany nimboany zay to de nifindra zare, nifindra de Narary be taminah zegny ary ya tapaka fifandraisagna ary izy tsy nivôlagna hoe andeha zaho hoe karanjao ya to de lasa ingahy karanjay. Ok, somary lavalava ihany zay resaka niarahantsika tamin'ny Olveja zay a, ary mampirisika antsika foana mpanakanto na efa malaza ianao na mbola tsy malaza ianao a, de manasa anao zahay eto amin'ny Kintana Atsinanana hivahiny satria izy ny tanjona dia zao hoe ahatonga anao ho fantatry ny olona hoe iza moa ianao a, iza ny anaranao a, inona ny gadona mampiavaka anao a, dia manasa antsika jiaby izay mijery an'ity fahitalavitra ity a mba hivahiny amin'ity fandaharana ity fa tsara ho antsika jiaby izy ity. Mamaraparana ihany antsika namana Olivier amin'ity fandaharana ity satria araraotinay mihitsy ny fahatongavanao a, avy any Fenerivo ianao a, tonga eto Toamasina noho ny fitiavana ny kintana atsinanana ity ihany a. Rabiby zao enao, inona enao zany Rabiby ohatsy? Hafahafa be le fanontaniana, bon be dia be ny olona efa napetrakinay an'izay hoe Rabiby enao, inona? Rabiby zegny za, Rabiby zegny zaho éléphant. Ah éléphant, éléphant manko somary calcalme, milamindamina sady tiatia namana ihany koa izy ireo a, tiatia miara miasa amin'ny namana, bon zany ry zareo a. Raha biby izy dia elephant satria zay ny zavatra niresany a. Somary lavalava ihany resakitsika namana Olveja ary faly ary maro be ny olona faly mahita anao tandroany a. Ary inona ny hafatra omenao ho an'olona mpankafy anao ary mety mbola tsy mankafy anao ihany koa sasany dia mba hankafy anao, inona ny mba hafatra omenao an'izy ireo izay manaraka ity fandaharana ity? Hafatra omeko are zagny Ho an'ny mpankafy ho an'ny mpankafy io de. Tohizo fogna fankafizanareo. Ok, marina mihitsy. Hiezaka ndraiky zaho mba hagnamia raha tsaratsara kokoa aho. Tena zay mihitsy. Ya, miagnanareo. Fa ho an'izay le mbola tsy nankafy io, de magnasa areo mbo hankafy. Ok, marina mihitsy zany. Zany zareo a. Ho anao zay mpankafy an'i Olveja, tohizo fa izy a hiezaka hanome raha tsara ho antsika jiaby a. Ho anao mbola tsy nankafy, ah zalahy io eh, tanora mahavita raha izy sady anisan'ny mihetsiketsika koa ao anatin'izay. Asatsika foana hiaraka aminazy a, hiaraka amin'ity artiste ty a, araka ilay teniko teo, mbola misy raiky ihany koa artiste manana ny maha izy anazy ihany koa, ho avy eto izy avy eo a, mety taitra tapaka ianao rehefa mahita anazy avy eo a, fa zao, olona te hiara-hiasa aminao a, manana contact afaka omenao ve mba hamantaran'olona, mba hiantsoan'olona anao raha ohatra hoe ah zay mila ny Olvetsa mba hanao live na hoe hanao cabaret, afaka omenao ve ny contact numéro téléphone anao? Ya, afaka amiagna zare zao numéro zegny. Ok. 34 zao izy akato a. 034 24 640 49. Avereno kely ihany namana. Ya. 034. 034 24 640 49. Ok, zay a. Mandeha fogna igny na hariva igny na amin'ny antoandro, mandeha 24 heures sur 24 heures zay. Ah, hafa kely indray zany a, 24 heures sur 24 heures. Mandeha foana zany numéro-ny, afaka iantsoana azy. Ah, fantana farany omeko anao a, satria ianao mbola kely moa zany tsy afaka teneniko hoe efa manambady, tsy manambady fotsiny ianao fa mba ohatry ny ahoana zany a ny olona, raha vehivavy zany, ohatry ny ahoana vehivavy mba metimety tianao na tsy haiko. Mety hafahafa le fanontaniana fa mba afaka resahana satria mba tian'olona fantatra hoe mba karakory moa zany viavy mety amin'ny Olveja, satria matetika nareo artiste maromaro manara-maso sy ny sisa, ohatry ny ahoana zany? Za zegny amina resaka viavy zany, le tegna tiako zegny raha ohatra vady an-tragno zegny, za zegny viavy simple simple, za tsy de critique loatra fa le resaka toe-tsaignany fogna zegny zahako fa za tsy de mankalagy loatra amy resaka raha marobe zegny. Ok, zay izy zareo artiste tsika de zao tsy de mijery le bikabika be sy ny sisa izy an, fa ny toe-tsaina ary araky ny ohabolana malagasy ihany koa nefa ny toetra no vadiana fa tsy ny hoe ny vatana sy ny sisa ka bon asantsika de zao hoe anao veloma amintsika ny mpanakantontsika amin'ity androany ity an, manaova veloma ho an'ny manaraka an'ity fandaharana Kintana Atsinanana ity an, ary amin'ny manaraka indray mifankahita amin'izy ireo an, rehefa mbola taverina eto amin'ity Kintana Atsinanana ity indray. Manaova veloma ho antsika ho an'izay ireo tsirairay avy. Veloma zao ho antsika jiaby agny an-tokantragno agny zay nagnaraka ny fandaharagna de ho an'ny hafatra ho an'ny artiste koa zany de raha mahita tô fandaharagna tô zegny mba magnasa zegny mandeha vahiny akato fa tegna tsara be le fandaharagna de amin'ny magnaraka koa zany. Ok ary, andao ary a, misaotra betsaka namana dia mino izahay fa manaraka mbola tafihaona eto indray tsika manaraka ty fandaharana kintana atsinanana ty, andao ary mankasitraka namana.